eo amin'ny pejiny tekoarena kosa indray taorina ny folo taona nisian'ny drafitra PRSP fanaraha-maso ny fari-dranomasina izay niarahan'ny firenena valo eto amin'ny fari-dranomasina atsimo andrefan'ny Oseanina Indiana nisy ny tomban'ezaka natao. Manampahaizana avy amin'ny firenena eto amin'ny faritra atsimo andrefan'ny Oseanina Indiana sy ny Europe ary Pasifika no niarahan'ny kaondoha teny amin'ny CCI vato nanomboka ny 7 volana Jolay teo hatramin'ity androany ity. Androany dia nisy ny fanapahan-kevitra noraisin'ireo ministra njono avy amin'ireo firenena ireo. Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotarsan. Niarahan'ny ireo solotenan'ny firenena valo ao anatin'ny faritra atsimo andrefan'ny ranomasimbe Indiana, Comores, Madagascar, Maurice, Seychelles, Tanzanie, Kenya ary Mozambique fa anony ezaka iarahan'ny amin'ny jono antsokosoko sy tsy manara-dalàna ao anatin'ny PRSP. Diaraka namafy ny fiarovana ny fari-dranomasina 4.4 tapitrisa kilometatra toradro. Ny ministry ny arenan-dranomasina sy ny jono fa mitarika fatiantoka lehibe ho an'ny toe-karena ny jono tsy manara-dalàna. Ilaina ny fiaramientan'ny firenena manodidina iadina amin'izay. Samy manaja ny fiandrianam-pirenena fa indrindra zay ny tenenina tao. Ka raha tsy fanometanana ohatran'izany iny ka tsy ho azo satria tsy ho vita io, tsy ho vita mora. Satria ny ressources moa efa hautement migratoire satria raha androany izy any Kenya rapitsa izy mety aty Madagascar ka tsy maintsy mifanometana na ary mifanakalo lotraikefa no mifanakalo ihany koa information maro samihafa. Zay angany ho hita hoe hanafoanana sy hiadina amin'io jono tsy ara-dalàna. Ny ezaka tokony atao moa dia be dia be. Raha ny antsika eto Madagascar fantatsika tsara moa araky ny tenenina teo reny fa hoe isika malagasy no sangana amin'io zavatra io. Satria ny eo amin'ny 900 ny ataoko hoe infrastructure ampiasainao zany na ny olona zany na ny sambo dia Madagascar no miantoka an'izany. Ary ny expérience-tsika koa amin'io ivitoerana fanaraha-maso amin'io jono dia Madagascar ihany koa nefa nananatraikefa hatram'izay ary io mbola hanamafisy ny politika izay misy amin'izao fotoana zao mba hialana kely amin'io aloha satria tsy ny eto amintsika ihany io, eto amintsika aloha dia marina fa io 400 millions de dollars eo raha ny jono lamatra fotsiny zany fa totalin'izy moa dia any amin'ny 500 milliards raha miaraka amin'ny poisson de mer sauce sasany fa dia fa misy ohatran'ny horaisintsika amin'ity taona ity zany amin'io projet soy office io dia ny fametrahana amin'ireny sambo reny matériel vaovao de détection ny ERS zany ny electronic reporting system zay ahafantarantsika tsara mihitsy. Satria ny VMS zay efa napetraka tao taloha manko mahafantatra fotsiny hoe aiza ny position'le sambo dia izy no mandefa aty amintsika ny rapport de capture ny lamatra zay azonao fa mety ho diso any ny ambarana antsika. Mariana fa miteraka asa maro ny sehatry ny jono. Ho an'ny jono makamba manokana dia asatrana amin'ny 509 no entina eto amin'ny faritra atsimo andrefan'ny Oseanina Indiana.